Fa nisy kosa ary ny antso avy izay nataony tanora fiorana stand up and run androany izay antoko hivondrona ny tanora izay mahatsapa fahalatsaka kanterena ny fiainan'ny malagasy ka mila mitondra anjara biriky ny tanora ny anjinjininy ary. Manoloana ny zava-misy ankehitriny dia mandalo fotoan-tsarotra ny firenena ary latsaka kanterena fiainana malagasy. Izany mampirisika ny tanora indray anjara biriky amin'ny maha-olom-pirenenanay satria hita sarotra ny fivoarana amin'ny krizy noho ny fisian'ny olombitsy amin'ny hevitra tsy ahitana vahaolana noho ny tsy fandraisana anjara ny olom-pirenena rehetra. Araka izany dia nifoita amin'ny torimaso ny tanora izay zany anarana fanaovana politika fotsiny sy notam-penambava ka tsy nanao hevitra no tsy fisian'ny mpitarika azy na ireo leader izay vonona. Koa izany mahatonga ny tanora sury izay vondrona ny tanora rehetra manerana ny lavalomosy nanao izao antso avy izao. Koa antsoina ny olona rehetra amin'ny fanehoan-kevitra mivantana ankalamanjana. Maro amin'ireo tanora izay nanatrika ny diloky ny fampihavanana notarin'ny FFKM no mankatony fehi-kevitra navokany bisaika nandritra ny dinika no karakarain'ny FFKM iny. Mareny etona fanetsika mpilaminana izay kasainay atao dia herin'ny tanora irery ihany no entina anatanterana an'izany ka tsy manana mpiay izahay ka manao antso avy amin'ny olotrotra tsara sitrapo rehetra tsy hankanavaka dia rehefa rimo anatanterana an'izany.